Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 21 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 22 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina. Aoka hitandrina hatrany ny any an-dranomasina tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any avaratr'i Vohemar noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Hanorina malefaka indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Toamasina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa any Ankafa ka hanodidina ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 metatra. Hihena iray metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa any amin'ny morontsirak'i Anosy manomboka ny alina ka ho 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona ny tsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihodina ho avy atsimo izany manomboka ny alina ka hanodidina 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Anodin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra manomboka ny tolakandro. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bomba omby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka hanodidina ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra any amin'ny tendrony avaratra.